Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny talata 21 oktobra 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alarobia 22 oktobra 2025 amin'ny 6 ora maraina. Mila marina ny any an-dranomasina na tsy misy aza ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny bomba omby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Andrahona mahalana. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora any avaratr'i Vohemar. An'Onjabe na herin'ny ranomasina. Avon'ny onja 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Tanjona Angotsy hatramin'ny Mahanoro. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Avon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Hanorina tandrifin-drahona any atsimon'i Farafangana. Andrahona vitsy ny any an-kafa. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Avon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Hanorina tandrifin-drahona. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra kosa rehefa manakaiky an'i Taolagnaro ka ho 30 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na herin-dranomasina. Avon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana. Tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Andrahona vitsy na hibaliaka masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na herin-dranomasina. Avon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Andrahona vitsy. Hiovaova amin'ny tsokan'ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja hanodidina ny 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bombaomby. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra.